Fifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray, hamaky ny Tenin'Andriamanitra, hihaino izany koa ary handray sakafom-panahy ho antsika amin'ity anio ity. Ho aminareo izay olona voantso, malao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Zoma, 21 Aogositra 2026, Ibanjina antsika ireo hevitra hoe matoky amin'ny asa ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, mihirà ho an'i Jehovah ry tany rehetra, mihirà ho an'i Jehovah, misaora ny anarany, lazao isan'andro isan'andro ny famonjeny mahafaly. Ambarao any amin'ny jentilisa ny voninahiny, ary any amin'ny fehina rehetra ny fahagagana ataony. Fa lehibe i Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra, sady mahatahotra fa ambony andriamanitra rehetra. Fa ny Andriamanitry ny firenena dia tsinontsinona, fa Jehovah nanao ny lanitra. Fa mihira-piratana sy voninahitra no eo anatrehiny, hery fahatsaran-tarehy ny eo amin'ny fitoerany masina. Ry firenena, manomeza an'i Jehovah, eny mameza voninahitra sery ho an'i Jehovah, manomeza an'i Jehovah ny voninahitry ny anarany, mitondrà fanatitra ka mianakanesy eo an-kianjany. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitra Rainay any an-danitra ô, misaotra Anao fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-pinoana toy izao anay, afaka mihaino ny Teninao, mampianatra anay ary mampahery anay. Koa midera Anao izay Tompo ô, mankalaza, manome voninahitra ny anaranao satria masina Ianao. Mahatsiaro ny tenanay koa izay manoloana ny fahamasinanao koa dia mamindrà fo ary mamelà ny fahadisoanay, sasao ny otanay. Mangataka fananao masina izay hiaso anatinay amin'ny fandrenesana ny teninao anay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao ny filazantsara nosoratan'i Matio. Matio toko fahadimy amby roapolo, ny andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-30. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa ny fanjakan'Andriamanitra dia tahaka ny olona izay efa handeha ho any an-tany hafa ka niantso ny mpanompony, dia nanolotra azy ho fananany. Koa ny anankiray nomeny talenta dimy, ny anankiray roa, ary ny anankiray iray, samy araka izay fahaizany avy, dia lasa nandeha izy. Ary niaraka tamin'izay dia lasa ilay nandray ny talenta dimy, ka nataony varotra izany, ary nahazo tombony talenta dimy koa izy. Ary toy izany koa ilay nandray ny roa dia nahazo roa ho tombony. Fa ilay nandray ny iray kosa dia lasa niady ny tany ka nandevona ny volan'ny tompony. Ary nony ela dia tonga ny tompon'ireo mpanompo ireo ka nampilaza azy ny amin'ny volany. Ary nony nanatona ilay nandray ny talenta dimy, dia nitondra talenta dimy koa izy ka nanao hoe, Tompoko, talenta dimy natolotrao ahy, indro nahazo tombony talenta dimy koa aho. Hoy ny Tompo taminy, Tsara izany, ry mpanompo tsara sady matoky. Natoky tamin'ny kely ianao, dia hotendreko ho mpanapaka ny be. Midira ny fifalian'ny Tomponao. Ary nony nanatona koa ilay nandray talenta roa, dia hoy izy, Tompoko, talenta roa no natolotrao ahy, indro nahazo tombony talenta roa koa aho. Hoy ny tompony taminy, Tsara izany, mpanompo tsara sady matoky. Natoky tamin'ny kely ianao, dia hotendreko ho mpanapaka ny be. Midira ny fifalian'ny Tomponao. Fa nony nanatona kosa ilay nandray ny talenta iray, dia nilaza hoe, Tompoko, fantatro fa olona mila voatsiary ianao, mijinja eny amin'izay tsy namafazanao, ary manangona eny amin'izay tsy nahafahanao. Dia natahotra aho ka lasa nandevina ny talentanao tao anatin'ny tany. Indry, lasa noana ianao. Ary ny tompony namaly ka nanao taminy hoe, Ry mpanompo ratsy sady malaina, efa fantatrao fa mijinja eny amin'izay tsy namafazako aho ary manangona eny amin'izay tsy nanahafako, koa tokony ho nampanana ny volako tamin'ny mpanana vola ianao, ka raha tonga aho dia nandray ny ahy mban-janany. Koa alao aminy ny talenta, dia omeo ilay manana ny talenta folo. Dia izay rehetra manana dia omeny, ka hanam-be izy, fa izay tsy manana kosa, na dia izay kely ananana aza dia alaina aminy. Ary ario ho any amin'ny maizina any ivelany ny mpanompo tsy mahasoa, any misy ny fitomaniana sy fikitroha-nify. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray havana malala, ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina novakiana tamintsika teo ka henontsika. Matio toko fahadimy amby roapolo, andininy fahefatra ambin'ny folo hatramin'ny faha-telopolo. Tantara milaza ny fanoharana nataon'i Jesoa ny amin'ny talenta. Voasoratra hoe, Tsara izany mpanompo tsara sady mahatoky. Natoky tamin'ny kely ianao, dia hotendreko ho mpanapaka ny be. Midira ny fifalian'ny Tomponao. Mitovy ny lanjan'ny asa fanompoana rehetra. Izany ry havana hevitra lehibe omen'ny Tenin'Andriamanitra. Mitovy ny lanjan'ny asa fanompoana rehetra. Na ilay nomena talenta dimy na ilay nomena talenta roa dia samy nahazo ny teny fankasitrahana ity avokoa. Samy nampiasa ny talentany izy ireo ary samy nahita vokatra mitovy. Tsara izany. Naoty maneho ny fahafaham-pon'ny tompony. Tsy fifaninanana na fiezahana teo amin'izay hahavita be indrindra no natrehin'izy ireo, fa fandraisana andraikitra tsy hipetrapetra-potsiny mandra-piavin'ny tompony. Eto amin'ny fanompoantsika an'Andriamanitra dia ilay toe-panahy enti-manompo no tena ankasitrahana fa tsy ny fivangongoan'ny vokatra. Izao koa ny hevitra faharoa, misy valiny avokoa ny asa rehetra. Izany ry havana, misy valiny avokoa ny asa rehetra. Samy niakatra grady, izany hoe anapaka ny be izy roalahy no nahazo fanasana manokana, midira ny fifalian'ny Tomponao. Raha tsy miova ilay toe-panahy nentiny nanompo dia azo antoka fa mbola hahazo vokatra Misimisy kokoa izy ireo, ka nametrahan'ny tompony fitokisana bebe koa noho ny teo. Hanapaka ny be. Tsy mpanompo hipetra-drery tahaka ny teo aloha intsony fa hiara-monina sy hiombom-pifaliana amin'ny tompony. Midira. Toa izany ny mpanompo an'Andriamanitra amin'ny fahazotoana ka tsy malaina, sady omeny fiainana be dia be no hiara-monina aminy ao amin'ny fiainana mandrakizay. Raiso izany ry havana. Dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay mampahafantatra fa misy ny lanjan'ny asa fanompoana rehetra ary misy valiny avokoa ny asa atao rehetra. Jesoa, Vangio ny isam-baravarana mba hitoeranao ho famonjena ny tsirairay. Andraisanao tony sy Mpamonjy ka hanapaka ny tokantranony, fa manohitra ny ainao tokoa anao ho famonjena anay. Mivavaka izay mba hanasitrahana ireo marary rehetra mila ny vavakay Tompo ô. Amparezinao koa ireo mpitsabo. Jesoa atanjao ireo azom-pahoriana, tandremo ireo zokiolona sy ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay ka ampy mizara anay mantsy ny fahasoavanao. Koa mametraka izany am-pelatananao. Tompo ô tahio sy arovy ny firenenay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Rainay ho izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fanantenana anie hanome ny fifaliana sy fiadanana tanteraka anareo noho ny finoanareo, mba hampitomboana be dia be ao aminareo ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.